25 Marc Ravalomanana! Dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana Akon'ny kandida laharana fahadimy 25 ny tenako amin'izao andro izao. Miarahaba antsika rehetrarehetra an. Euh, faly be aho satria raha omaly aho niteny anareo hoe mandefasa vidéo kely an, izay hitanareo hoe mety Ze hitanareo hoe mahafinaritra, zay le tiako ho tenenina, ze tena mahafaly anareo atao anaty video de alefanareo aty amin'ny pejy Facebook-n'ny mbs de ho jerevanay de ho dinihanay eo de alefa any aminareo ihany izy zany, zany hoe miara-miasa tsika. De le izy moa tsy inona fa de hoe video mba manentana hoe na hoe inona ny fihetsem-ponareo eo anatrehan'izao Propagande izao. De izao an, alohan'ny andefasantsika satria efa misy vidéo tonga ao, hum, sady tsara be mihitsy an, alohan'ny andefasantsika an'izay an, de andao aloha arahantsika hoe aiza ny candidat Marc Ravalomanana laharana faha 25, de hojerevantsika ny kabary sy ny ambiance, ambiance be tany Ambovombe ho arahantsika zao dia zao eo ary. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. Efa miady am zavatra efatra ny tsy maintsy eritreretina, manana kapiteny tena mahay sady kinga, za zay ilay kapiteny tena mahay sady kinga ilay izy. Faharoa, manana tropy tena matanjaka, tena mahay tsara daholo an'izay baiko omena azy. Manaraka, ianareo zay ilay tropy, ianareo daholo ny tropy. Fahatelo, manana stratégie, ity ny stratégie antsika, anontanio ireo candidat hafa hafaliana amintsika ireo, raha manana izany hoe manifesto. Ny atao hoe manifesto dia fanamby, toky, liste ny zavatra atao. Eo anatin'ity stratégie ity momba ny ataontsika programa mandritra ny fitondran'i Dada eo. Hoy aho hoe fanamby voalohany, amboarina indray ny lalana. Faharoa, lalana ve ilay tantarana tena tsisy tsisy maha Ambovombe an'Ambovombe eto. Tsy mendrika ho an'ny vahoakan'Ambovombe ity lalana eto ity. Tena tsy mendrika, tsy maintsy atao tsara io, tena atao tsara. Tena manaitra ny ampofoantsika eto Ambovombe io. Faharoa, Hamerina fandriampahalemana. Tsy maintsy asiana fandriampahalemana eto amin'ity tanàna ity, eto amin'ity région ity. Ny antony dia izao, eto mety milamina fa any ambanimbanivohitra any tena mitaraina ny olona. Noho izany ahoana no hamerenan'i Dada azy? Misy miteny angamba hoe be dia be ny olona nanao fa tsy nahavita. Dada mahavita an'io. Dia mbola misy polisy indray eo amboniny. Tany Sud Afrique Dada nahita an'izany. Tsisy mihetsika mihitsy ireo Zoulou ireo. Izany Zoulou izany tena maditra be eto ambonin'ny tany. Be tsy voafiantsika ve io? Ambonin'izany a, chef fokontany, tena olona hofidiana chef fokontany a, chef de tena olona mahalala tsara ny tokony atao, mahasolo vahoaka. Zao zao ny vahoaka mitebiteby daholo, na ambanivohitra na an-drenivohitra, tsisy filaminana eto. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. Ah! Tena hentitra mihitsy ny candidat-ntsika rehefa miteny a, mazava tsara mihitsy ny teny ary tonga dia mipetraka tsara mihitsy, tsy misy resabe ankoatran'izay fa tonga dia mipetraka. Ya, tsikaritsika angamba tadidy tsara tamin'ny tamin'ny taona lasa izay rehefa mba nitsiditsidika ireo mponina tany Fort Dauphin ny candidat laharana faha 25, tamin'izany mbola tsisy propagande fa le mba mijery e, le mba mihaino ny teny, ny eritreritry ny olona, ny fitarainan'ny olona dia Nisy fisakanana kely natao tamin'ny ny kandida-ntsika tamin'izany fotoana izany, tamin'ny herintaona, dia izao moa kandida izy ary dia nakany izy mba nijery sy nampianatra an'ilay manifesto dia gaga fa tena hay olona be mihitsy ry reto ilay ao Fort Dauphin a! fa olona tena olona tena olona tena olona, ny sasany tena midanàka fotsiny ohatr'izao. Mijery hoe oay io inona daholo ireny olona ireny, zay le mahatonga an'le fitenenana hoe itsika tsy mijery spectacle fa tsika manao spectacle. Ao le izy a, de andao ary a ho arahantsika izay sary zay tany à Fort Dauphin ao. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! Programa! Ambonin'ny tanana, soratononina, teboka roa dia midina an-dalana. Mamboatra ny lalana, fandriampahalemana. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby roapolo. Hitantsika amin'ireny, voatsikaritra angamba rehefa mijery tsara nareo satria mandeha amin'ny Facebook ity vidéo ity, iny ito émission ito mihitsy an, dia jereo tsara anie rehefa re dada rehefa mikopakopaka ohatr'izao an, voatsikaritrareo fa ohatry ny mody mijery caméra kely izay izy, ny dikan'iny hoe mikopa-tanana aty amintsika ihany koa izy an, ho antsika rehetra mijery an'ilay fandaharana satria raha ohatra hoe Any Fort Dauphin izy ohatra dia sady mikopa-tanana aty amintsika aty an-drenivohitra ihany koa sy any amin'ny faritany hafa, any Mahajanga, any Diego, any Tamatave, mikopa-tanana antsika rehetra rehetra izy. Satria mantsy an, antom-pisian'ity fandaharana ity no ampisehoana anareo hoe tena be mpanaraka tokoa ny kandida laharana fahadimy amby roapolo satria rehefa eto isika dia hoe ahoana ary izany, manahoana ary dada any, misy mijery ve, be mpijery ve, izy izao efa ny any tsy misy artiste miaraka aminy dia ahoana ny atao? Tsy mila artiste dada fa izy irery no mandeha amin'ireny zavatra ireny fa ha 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 hainareo soa hainareo soa président tsika aa henjana io henjana io aha de averiko ihany an amin'ny asabotsy ho avy izao an ao Ambohijatovo Ho teneniko anareo eto mety rahampitso mety rahafakampitso ny fandaharam-potoana hoe aiza ho aiza sy aiza makaiza ny carnaval fa ny zavatra misy aloha dia eo Ambohijatovo tsika amin'ny asabotsy ho avy izao. Ny lera sy ny fotoana aleo ho anontaniako tsara dia miresaka aminareo eto aho e! Sady nareo anie olona hijery an'ity fandaharana ity foana isan'andro noho izany mety rahampitso mety rahafakampitso fa Mila mivonona fotsiny tsika hoe amin'ny asabotsy ho avy izao an, dia ao Ambohijatovo an, dia hitanareo ireny tamin'ny sabotsy ireny? Dia ho ampitombointsika avo roa heny amin'ireny ilay izy, na avo telo heny. Tongava daholo rangaha, izay no tena marina e! Sa ahoana? Dia rehefa ohatran'ireny moa izany an, misy artiste tonga ao, indraindray ireny artiste tonga ao ireny an, dia artiste tena hoe izay rangaha no anan'i dada, izay manana hira omena an'azy. Anisan'izany ity hira ho alefa ho anareo zao dia zao ity a! Asa raha henonareo ilay eny e! Za ndray vao niteny hoe henonareo fa fantatro fa henonareo ilay Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Dia iny hira iny a dia natolotra an'ny kandida mba numéro 25 amin'ny 7 novembre. Ka zao a, alao alefa ilay clip kely zay nirakofana sary aloha fa mbola mety ho avy ny tena clip tena clip eo ary. Faly aho, tena faly. Ho avy Dada fa aza matahotra nareo. Dada candidat Malagasy rehetra. Io numéro, 25 numéro. Dada, fantatro ny tantaranao feno an'ilay birpo. Dada, niezaka mafy ianao nikolo anay ary koa nanasoa. Dada, nohenjehana anao, navoakan'i Gasikara. Mafy tokoa ny nahazo anao ka aleo ny tantarany tsara. Dada, hafa ihany Dada. Dada, hafa ihany Dada. Dada, nobaina ny fanananao, nodonan'ny avokoa. Dada, efa tsy kivy ianao, fa mbola be herim-po. Dada, maro ireo tsy an'asa, mijaly an'i Gasikara. Vitsy an'isa ihany no tafakalo ny tantarany tsara. Aza matahotra nareo. Dada, hafa ihany Dada. Dada, hafa ihany Dada. Ho avy Dada fa aza matahotra nareo. Ny firenena tsy adino, hampandroso an'ity Gasikara. Tanjona Tanarivino, reharehan'ny sy fara. Misy tsy tia ny findrisy, fa valinao tsikitsiky. Aza matahotra minoa fotsiny ihany. Alefa Dada, alefa Dada, alefa Dada. Alefa Dada, alefa Dada, alefa Dada. Alefa Dada, alefa Dada, alefa Dada. Alefa Dada, alefa. fotoana ahitana ny marina. Na dia teo tokoa aza ny mpandrava, tonga izao ny fotoana hananganana. Ho avy Dada fa aza matahotra nareo. Amboarinay ny lalana Dada. Ho amboarintsika io. Aza matahotra nareo, minoa fotsiny ihany. Dada kandida Malagasy rehetra. Io ny numéro, 25 ny numéro. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. De fidio dada, fidio dada, fidio dada. De fidio dada, fidio dada, fidio dada. Fa tsisy miala, tsisy miala, tsisy miala. Fa alefa dada, alefa dada, alefa dada. Laharana Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Numéro 25. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Marc Ravalomanana. Fidio dada, fidio dada, fidio dada. Izy ihany no Fidio tohanana. dada, fidio dada, fidio dada. Ary toy izay tsy tsy Tsisy lalana. miala, tsisy miala, tsisy miala. Fa alefa dada, alefa dada, alefa dada. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Tamin'ny sabotsy ny iriny dia tena naredoredona isaky ny lalana Antananarivo rehetra rehetra mihitsy. Indray andro any tsy haiko rahampitso afaka ampitso amin'ny herinandro mety ho antsoiko i Chantal, Chantal no nanao an'iny iny hira iny dia mety ho antsoiko izy mba hivahiny eto akaikiko eto dia miara-miresaka eto tsika e! Tsy fantatro izany a! Andraso ho antsoiko izy, maninona marina moa? Vao zao zany ny ao anatin'ny saiko ao a! Tena ohatry ny mety a! Andraso anie ho antsoiko izy e! Aha! De araka le noteneniko teo a, amin'ny sabotsy a de efa mivonona daholo tsika ho eo Ambohijatovo, ny lera ho teneniko eto ihany sy ny fotoana, fa raha tsy tafateny ary aho a, oui tsy maintsy tsy maintsy henonareo rangaha zany a, tsy maintsy henonareo zany satria tsy maintsy mahoraka be ndray zao zany, aha! De araka le noteneniko omaly hoe andao tsika hiara-hiasa miandry Fihetseham-po avy any aminareo an, dia alefaso ao amin'ny MP, alefaso MP na posteo ao amin'ny mbs dia hitanay eo foana aloha ny alohan'ny hi-publier-na dia ho hitanay eo ilay izy dia raha ohatra tena tsara ilay izy, izay kosa aloha mba hifanaraka tsika hoe zavatra milay be ny alefa eo an, dia ohatra hoe ao an-trano nareo dia maka sary nareo fianakaviana, ohatran'ilay anankiray ao izao an dia fianakaviana ao an-trano zareo an no nanao challenge. Dada challenge no nataony anarany a, de eo zareo no maka sary de mihirahira mihirahira de nalefany teo fa rehefa avy eo alefako eo zany. De ankoatran'izay a de nisy zao androany a ny tanora tany amin'ny quatrième arrondissement teto Antananarivo a de nanao hetsika nanao carnaval zareo, vao tsikaritrareo angamba teo Antananarivo a, tena be da be ny tanora androany nikofokofoka nanao carnaval, de nandefa vidéo nakaty zareo tanora eo amin'ny quatrième arrondissement nandefa vidéo aty de ao aorianan'izay a de ho alefantsika eto a le challenge le dada challenge fianakaviana iray manontolo zareo nanao an'le izy a fa oay e oay e oay e misaotra betsaka anareo aloha nandefa an'le vidéo satria tena henoko tokoa fa tena manaraka an'le fandaharana nareo a ary tena miasa miaraka isika ho any amin'ny fahombiazana ka zao a andao ho arahantsika izany vidéo izany nareo no nandefa an'io a. Izay tanora eto amin'ny quatrième arrondissement dia misafidy an'i Dada satria maro aminay tanora no tsy mianatra, izay mila asa, maro aminay no mirenireny eran'ny tanàna, izay mila an'i Dada foana lalandava. 25 ihany no safidinay. 25 ihany no safidinay. Tsy t-shirt anandaniny aty fa hifidiananay an'i Dada numéro 25. Tsy voavidy vola! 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 Jereo kely ny tableau! Jereo kely ny numéro! Jereo kely ny tableau! 25 le numéro! 25! Marc Ravalomanana! Nanamboatra ny lalana, fandriampahalemana. Uhum. Aha. Hitanareo amin'izany an, ohatran'ireny ilay santionan'ilay zavatra, izany hoe ianareo no mandefa azy an, io izany ze revy e, ze revy. Ny tanjona fotsiny an, dia ny fampandaniana ny laharana faha 25, dia ze resahanareo ao, ze fihetsem-ponareo an, dia tonga soa aty aminay avokoa, ary dia ho zarainay makany aminareo ihany le izy de ho zarainy ho an'ny mpijery rehetra rehetra. Aha. De zao tsika be da be ny nangataka hoe avereno kely le Diego omaly fa tena tianay ho hita tsara, tena tianay ho jerena tsara io tany Diego marina ve io? De hozy aho hoe ie tany Diego io. Jerevo tsara de hozy ny olona hoe sao de mbô tsy tany Diego ary io. Tany Diego io. Andao averintsika le tany Diego anie jerevo tsara e. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandidà laharana faha 25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programa ambonin'ny tanana, sora-tononina, teboka roa dia midina an-dalana. Fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany. Tena faly aho tonga eto Antsiranana ka dia miarahaba anareo ilay vao tonga teo e! Tato dada no nipetraka 72 andro e! Misaotra betsaka ry vahoakan'Antsiranana mbola tsara e! Misaotra an'Andriamanitra fa tonga soamantsara eto aho. Ary nataoko tsy tara mihitsy ny fotoana fa hoe hamonjy any Antsiranana androany. Reto nareo vahoaka maro be a, tsy nitambazana na novidiana fa tonga ho azy amin'ny sitrapony. Ity fotoanantsika ity a, hanananareo fanantenana ho amin'ny ho avy ary indrindra indrindra hijironareo, hitrakanareo fa Malagasy zay, Malagasy aloha, zay vao ny hafa. Voalohany indrindra ny manifesto an'i Dada dia zao hoe, Tsy maintsy ataontsika tafarina haingana dia haingana ny fiainan'ny vahoaka malagasy rehetra eto Madagasikara. Dia izao izany ilay slogan-tsika, amboarina indray ny lalantsika eto Madagasikara rehetra. Tsy misy hijaly intsony rehefa mankany Antananarivo, izany lalana ary an'inona ity izy? Mijanona tery Anivorano izay an! Lalana mankany akaikin'ny Eny ho ako tany ako. Tena mijery anie aho io e. Ary tena mahafantatra. Dia i Dada koa hanao izay azo atao mba tena hampiova tanteraka ny fiainan'ny vahoaka. Hamerina indray ny fandriampahaleman'i Dada. Mino nareo ahy. Faharoa, hamerina ny rafitry ny fitsaboana. Tsy maintsy, henoy tsara ilay teny ato, hamerina ny rafitry ny fitsaboana amin'ny ambaratonga rehetra hiantohana ny fahasalaman'ny vahoaka. Fitsaboana manaraka ny teknolojia rehetra. Fanamboarana ireny fitaovam-piterahana ireny. Fitaovam-pitsaboana, tobim-pahasalamana, centre de santé de base, ary ny hopitaly. Tsy maintsy vitantsika ireo, minoa nareo ahy izany. Ny hamerenana indray ny tetikasa fampianarana. Zao ataovy ao an-tsaina, tsy misy mihitsy firenena eto ambonin'ny tany ka bado ny olona ao aminy ka handroso. Tsy maintsy ampianarina ny zanatsika. Dia izao koa, ianareo mpampianatra, fantatra fa mahay nareo, fa izao tsy maintsy mila fanofanana. Dia efa nanaiky ireo olona mpanofana avy any ivelany. Efa nanaiky ny olona mpanofana avy eto an-toerana. Ilaina hofanina ireo satria 9 taona ireo. Lany andro miandry fotsiny hoe aiza ny karamanay e, kely ny fivelomanay e, izao e. Izao tsika hiasa, hampandroso an'ireo ankizy ireo, hampahay an'ireo ankizy ireo. Ary velona mianatra any am-pianarana daholo ny zanaka malagasy rehetra amin'ilay hoe éducation pour tous. Ok? Dia tsy maintsy omena an'ilay kit scolaire daholo izany ny ankizy rehetra manerana an'i Madagasikara. Tsy maintsy omena azy io. Hampitomboina ny fidiram-bola any am-paosin'ny vahoaka malagasy. Fametrahana tontolo manampy amin'ny famoronana asa. Dia rehefa miakatra anefa ilay vola any am-paosy tsy maintsy miasa. Miasa ho azy. Vao miha mitombo indray an, satria hampiakatra ny famoronana asa. Fampitomboana haingana ny harin-karena ho an'ny rehetra mihitsy io an. Fampandrosoana maharitra ny tanàn-dehibe sy ny tontolo ambanivohitra, fampiroboroboana ny orinasa madinika salantsalany, famoronana ny fivarotana vokatra. Jereo nareo tsara ty, aty Diego raha mbola nisy manga dia aty any manana manga tsara indrindra. Amboarintsika io. Tsy misy manana manga toy io na any Washington na tany Paris na tany Japon. Ah manga Diego zao malaza e! Amboarintsika ity! Tena amboarintsika ity! Zay mahatonga an'io! Zay no afaka hoe manifesto tato anatiko tato. Tsy maintsy ataontsika ny fampiroboroboana mamorona fivarotana ny vokatra sy ny fahazahoana zezika sy masomboly, fanamorana ny fahazahoana famatsiam-bola. Io no tena fadiranovana mihitsy Malagasy. Raha vao hoe Malagasy, Miangavy ery. Omeo re, omeo re, eny e, mampifilafila, omeko tsy omeko, omeko tsy omeko, tsy omeny ny farany. Fa manomboka ao dada, tonga amin'izay ny banky ataontsika manamorana ny Malagasy. Hitako mihitsy ny raha ohatra ka hoe orinasa Malagasy na Malagasy misambola. Zao zany ataontsika slogan, Malagasy aloha, Madagasikara aloha. Zany ihany fa tsy rarahantsika fa Malagasy aloha, Madagasikara aloha. Aleo zany tena soa mihitsy le ampopoantsika. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby 20. Hitanareo iny, iny izy le sady mijery aty amintsika, iny izy le sady mijery aty amintsika hoe kopatahana aty amintsika ny dikan'iny. Asa, mety zay tokoa angamba e, iza no mahalala, fa za aloha ny fijeriko azy de tena zay tokoa e, aha. Tapitra ny fandaharantsika androany a, fa ampatsiahivina foana isika rehetra rehetra ny amin'ny sabotsy a, efa mila mivonona fa ho tenenanareo miandalana eny ihany hoe amin'ny firy sy amin'ny firy a, inona ny programa tena izy amin'io sabotsy io dia mbola antsoina ihany nareo handefa video aty aminay fa dia ho raisinay am-pitiavana dia ho jerevanay eo zao an, ataovy milay le izy an dia tonga dia alefantsika le challenge iny zao an ho alefa eo iny mety partager-na amin'ny page ny mbs mihitsy le izy an mba amin'izay mba miparitaka mba miantso antsika rehetra rehetra mba hanao tahaka an'iny. Zay ry zareo androany an fa rahampitso aho miverina eto indray an dia aza adino an teneno ny namana teneno ny olona rehetra manodidina laharana faha 25 Fidio dada. Mazava tsara. Zay zareo a! Babay. Rahampitso indray. Babay ô! Veloma ô! 25.